Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô, mbola faly misaotra Anao indray aho satria lehibe ny fitiavanao sy ny famindramponao ka mbola afahako indray hanambara ny teninao amin'izao alina mangina izao. Ary mangataka ny fitarihanao Fanahy Masina ô, mba hezako hanambara ny teninao satria tsy amin'ny fahalalako na ny fahaizako no ahaizako hanambara, hanazava ny tianao ambara fa ny fananao masina Tompo no ahaizako hanazava, hiteny ny tianao ambara Tompo. Ary ny nofo rehetra dia tsy hanana anjara eto fa Ianao Tompo no hisandratra eto sy hiteny. Ary Ianao Tompo no hikasiky ny fon'olona isan-tsirairay avy izay mihaino izao teny izao, mba hihaino tsara sy handre Tompo ny amin'ny teninao ary hankatò sy hiainana izany teny izany. Mangataka ny fananao masina Tompo no hikasiky ny fon'olona isan-tsirairay avy. Ianao Tompo no hamboly ny teny izay ao anatin'ny fony mba haniry sy hamoa zatoeny izany teny izany Tompo. Ary mangataka ny ranao Jesosy handrakotra ahy sy ny asanao ary ny ankohonako sy ny olonao izay mihaino izao teny izao satria ny ranao dia afo mandevona mba mandevona ny zanatsipika izay alefan'ilay ratsy tsy manan-kery izany fa Ianao Tompo no hanan-kery, Ianao Tompo no hisandratra, Ianao Tompo no hiteny eto ary hiteny amin'ny olona isan-tsirairay avy ary hiteny amin'ny alalako amin'ny anaranao Jesosy Kristy no angatahako izany vavaka izany. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay resintsika moa ao amin'ny Hebreo toko fahaefatra andininy faha-12 sy ny 13. Ary am-pifaliana no iarabako anà amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ny tenako ary manonona ny fiadanan'ny Tompo ho aminao izay manaraka izao video izao. Ny tenin'Andriamanitra izay zaraiko moa, ny teny izay voaraiko tamin'ny fotoana izay nianaranay baiboly an, zahay moa mianatra baiboly isaka dimasy alina zany, misy fianaragna baiboly izay ataonay, ny teny ma, ny teny moa latsaka tato anatiko zany le tenin'Andriamanitra voaraiko tamin'io fotoana io, zay moa efa mampiray volana fa tonga ny fotoana andeha hizarako azy. Iarahantsika mamaky ny Hebreo toko fahefatra andininy faha-12, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra, ka maranitra noho ny sabatra roa lela, ary manindrona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy, ny tonona sy ny tsoaka, sady mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo, ary tsy misy zavatra ary na inona na inona izay tsy miseho eo anatrehany, fa ny zavtra rehetra dia mihanjahanja sy aharihary eo imason'izay iafaran'ny ataontsika. Amen. Velona ny tenin'Andriamanitra, mahery sady maranitra noho ny sabotra roa lela zany. Manindrona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy. Ity tenin'Andriamanitra ity zany an, tena maranitra, misy hery, misy fahefana zany ny tenin'Andriamanitra zany. Raha antsika mahita moa hoe sabatra, hita izy fa hoe maranitra zany, mbola maranitra ihany noho ny sabatra zany ny tenin'Andriamanitra zany. Ny tenin'Andriamanitra zany an, ny hevitr'ity tenin'Andriamanitra ity dia manambara fa hoe mamono ny fahotana zany, ny karazam-pahotana, mamono ny amin'ny filan'ny nofo zany ny tenin'Andriamanitra zany. Ataoko ohatra hoe io sambatra io, jerevantsika maranitra, io sambatra io raha tsindrohina amin'olona, mahavoa azy zany iny sabatra io, Mitondra le fifatesana zany mavony ieny dia mitondra ny fahafatesana ara-nofo izy teneniko ary ny tenin'Andriamanitra eto zany tahaka zany ny tenin'Andriamanitra maranitra noho ny sabotra roa lela zany ny tenin'Andriamanitra ty zany an rehefa manindrona ny olona anankiray ataoko ohatra tagnatin'ny hoe fisotroan-toaka be iziny Manindrona tao anatiny, naheno ny tenin'Andriamanitra izy, nanindrona tao anatiny ny tenin'Andriamanitra dia nahatonga izy nanapa-kevitra fa hiala amin'ny fisotroan-toaka izany, ary hafaka izy tamin'ny fisotroan-toaka izany, noho ny herin'ny tenin'Andriamanitra dia nanindrona tao anatiny izany. Ity tenin'Andriamanitra ity dia misy hery sy fahefana izany, rehefa inoagna, inoantsika ny tenin'Andriamanitra sy ankatoavintsika dia Hita ny heriny, ny herin'Andriamanitra. Ity tenin'Andriamanitra ity moa dia Andriamanitra izany. Ity teny ity dia Andriamanitra. Ambaran'i Jaona toko voalohany andininy voalohany izany. Ary raha antsika mamaky amin'ny Genesisy toko voalohany moa manambara ny amin'ny nanamboaran'Andriamanitra ny amin'ny zavtra rehetra. Ny nahary an'Andriamanitra ny tany sy ny lanitra izany. Nanamboaran'Andriamanitra ny zavtra rehetra izany. Niteny izy misia mazava, nisy mazava, misia maizina, nisy ny maizina, nampisaraka ny maizina sy ny mazava, ary nanao ny habakabaka izy, nampisaraka ny habakabaka sy ny rano izy, nanao ny zavtra rehetra izany, niteny izy tamin'ny alalan'ny teny, ary teny ity dia tao amin'Andriamanitra, ary Andriamanitra dia teny izany. Ity teny izay vakintsika ity dia Andriamanitra zany, Jesosy ty teny ty, mahery ty teny ty, rehefa inoagna zany dia manafaka zany amin'ny fatotra retraretra zany ny tenin'Andriamanitra rehefa inoagna, fa rehefa tsy inoagna moa tsy hita ny herin'Andriamanitra, ny voninahiny tsy hita amin'olona anankiray rehefa misalasala zany, raha mbola manana fisalasalana, fatahorana, dikan'izany dia Tsy finoana zany ao anatiny fa rehefa inoana izy dia hita miseho eo am fiainan'olona anankiray zany, rehefa olona nandray Jesosy zany dia hita zany. Atsika moa matetika mety mbola mandeha araka ny filàna zany, rehefa mbola agnatin'ny filàna moa tsy mahita ny herin'Andriamanitra, raha mbola mandeha araka ny nofo atsika dia tsy mahita ny herin'Andriamanitra antsika. Tsy hita amintsika ny tsy hitantsika ny voninahiny raha mbola mandeha araka ny filàna antsika. Ny araka ny filan'ny nofo moa, ambaran'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Galatiana toko fahadimy manambara hoe ny fijangajangana sy ny lolompo, fialonana, izany ambaran'ny ateraka ny filan'ny nofo io. Mety mbola agnatin'irey dia tsy mahita ny voninahitr'Andriamanitra izany. Ny nofontsika aty dia tia fahafinaretana, tia fahafinaretana mandalo ihany izany, vetivety ihany. Raha antsika mbola manan-kery io ny filan'ny nofo io, mbola mibaiko ny fanantsika dia tsy mahita ny herin'Andriamanitra antsika. Ny zavtra takian'Andriamanitra antsika dia hino Azy ary hankatò Azy, mba hahafahantsika handeha araka ny Fanahy izany, mba hananantsika fiadanana. Ananantsika fitiavana sy fiadanana, fifaliana, fanovan-tsoa moa ny vokatra ny Fanahy zany. Fitiavana sy ny fifaliana, fanovan-tsoa sy ny finoana, zany ny vokatra ny Fanahy zany. Ka mila hita eo amin'ny fiainantsika ny vokatra ny Fanahy zany. Ho antsika zay kristiana, zanak'Andriamanitra. Tokony mba hita eo amintsika zany le vokatra eo amin'ny fiainantsika. Mila zagny antsika ny tokony ataontsika dia mila antsika mazoto mamaky ny tenin'Andriamanitra, mihaino ny tenin'Andriamanitra ary mankatò azy mba tsy hisiany fisalsalana na hoe fatahorana zany, ohatrany matahatahotra zany, tsy mino zany, ny mino Rehefa mino na mankatoa dia hita ny voninahitr'Andriamanitra. Miseho eo amin'ny fiainantsika. Eo amin'ny fiainantsika dia ahitantsika ny heriny, ny herin'Andriamanitra ity. Teny ity dia Andriamanitra ity. Dia misy hery sy fahefana be izany ny tenin'Andriamanitra ka tokony hankatoavintsika. inoantsika. Ny tanjona dia mba handovantsika ny fiainana mandrakizay, handovantsika ny fiainana mandrakizay mba hidirantsika any amin'ny lanitra. Satria Andriamanitra dia mahafantatra ny eritreritrintsika, ny fisainan'ny fontsika, ny zavatra rehetra na inona na inona, ny zavtra rehetra mihanjahanja eo anatrehany sy aharihary eo anatrehany, ny zavtra rehetra ahanjahanja sy aharihary eo imasony izay iafarany ataontsika. Ny zavtra rehetra ataontsika dia eo imasony. Izy mahafantatra ny fisainan'ny fontsika, ny fieritreretantsika amin'ny andro aman'alina. Fantatr'Andriamanitra izany. Ka tokony ny ataontsika dia mamaky ny Tenin'Andriamanitra mba hahafahantsika handeha araka ny Fanahy, mba hahitantsika ny voninahitr'Andriamanitra, mba handehanantsika araka ny Fanahy, mba hahafahantsika, mba ho hisy vokatra eo amin'ny fiainantsika zany. Mila antsika mamaky ny tenin'Andriamanitra sy mankatò mba handovantsika ny fiainana mandrakizay. Haleloia! Ny tanjona dia hiditra amin'ny lanitra. Amen! Mba tsy ho very foana ny fotoana izay anompoantsika an'Andriamanitra zany. Raha tsika mbola mananao foana, mbola mandeha araka ny filàna dia tsy hiditra amin'izany lanitra izany. Haleloia! Hiditra amin'ny lanitra ny tanjona. Amen! Handova ny fiainana mandrakizay, hananantsika fitsaharana, mila antsika mandeha araka ny Fanahy, mananantsika fiadanana. fifaliana isan'andro isan'andro eo amin'ny fiainantsika. Amena. Igny ny tenin'Andriamanitra, voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany, fiadanana kosa ho an'olona rehetra izay ankasitrahany. Amen. Veloma tompoko.